Nanova teny filamatra ny THB ka lasa hoe THB eo foana, izay mifandray amin'ny soa iarahantsika hatrany. Entina hanamarihana ny fankalazana ny faha-55 taona nazahoan'i Madagasikara ny fahaleovantenany ihany koa dia izany fanovana sy fanavaozana izany. Maro araka izany ireo hetsika entina hanamarihana izany fijery vaovao izany. Antom-pisian'ny conférence de presse androany zany dia toy ny isaky ny 2 taona, nanomboka tamin'ny 2009 izy io, dia mamokatra campagne vaovao ngeza foana ny THB. Dia izay zany ny antom-pisian'ity androany ity. Dia ao anatin'io campagne THB vaovao io dia misy artiste vaovao hiara-hiasa. Titre aloha zany amin'ity taona ity toy ny hoe THB ihany io fa zao zany THB eo foana. Dia ny artiste hiara-hiasa amina io campagne io eo Big MJ, dia eo ihany koa ny Tambour Gasy. Zay zany ny ambavango ny resaka amin'ity campagne ity. Ankoatran'izay dia misy ireo hoe affiche, panneau publicitaire eran'ny nosy zany, eran'ny Madagasikara misy daholo. Dia à partir ny manomboka ny amin'ny tapany io tso zany spot ity manomboka amin'izao voalohan'ny volana jona izao, fa rehefa kelikely eo eny amin'ny ao anatiny mihitsy ny hoe fetim-pirenena fa 24 ny volana jona, dia manomboka eo no alefana indray ny clip THB vaovao zany. Dia zay ao anatin'izay volana jona izay, volana fety koa moa izy ity, dia misy ny animation ho atao zany hoe eny amin'ny point de vente le efa fantatra andavanandro ireny. Nefa ankoatran'izay koa dia misy ny eny amin'ny grande surface amin'ny 19 sy 20 volana jona, dia mitohy ny herinandro aorianan'io. Ity ampamaranana ny vaovaontsika amin'izao takariva zao, tompokolahy sy tompovavy, dia ampahafantarina itsika mpitia fanatanjahantena, indrindra indrindra ny tontolo ny baolina kitra, fa nametra-pialana 4 andro taoriana ny fahalaniny hitondra indray sy mahapetraka azy eo amin'ny filohan'ny federasiona iraisam-pirenena ny baolina kitra Andriamatoa Sepp Blatter. Mbola tsy fantatra aloha hatreto ny antony mahakasika izay fametraham-pialana izay, fa hoentina amintsika eto ihany mahakasika izay. Izay koa, tompokolahy sy tompovavy, masaka azo natolotra ho antsika tamin'ity takariva ity. Soaranay ianao tany an-tokantrano nanaraka hatramin'ny farany ny vaovao izay nentina ho anao. Manentana anao hatrany kosa izay eto amin'ny fahitalavitra Ama TV hanaraka hatrany ireo fandaharana izay nomanin'ny teknisianina ho antsika rehetrarehetra. Samy hahazo tombontsoa amin'izany avokoa moa na ny olon-dehibe na ny ankizy na ihany koa ireo efa nahazoazo taona, ka manentana anao hanaraka ny fahitalavitra Ama TV. Mametraka ny veloma mandra-pitafa indray ry tompokolahy sy tompokovavy.